Raha jerevana izany eo amin'ny lafin'ny teknika dia tsy vory mihitsy izany ilay ataontsika amin'ny teny vahiny hoe élément moral ma infraction an'ilay zavatra nitranga. Izay izany aloha raha ny tokony ho izy a mba hametrahana ny fitokisana sy hanantenana hoe ny fahendren'ny fitsarana sy ny mpanao fanadihadiana mba hanamarika tsara an'izay. Izay ny voalohany indrindra. Fa ny faharoa manarakarak'izay mampiahy ihany koa. Marina moa fa fanadihadiana fa efa tamin'ny fitoria sasany maraina ny fampiatsoana ny namana amin'ny telo ora arivo tsika izao a mbola tsy tafavoaka amin'ny fanaovana fampitorana ihany. Inona ny dikan'izay a? Indrindrindrindra fa fantatra hoe deferena au parquet izany na hoe atolotra ny fampanoavana izany amin'ny tsy androany ity izay ny resaka nandeha moa izany fa andrasantsika eo satria hatramin'izao mbola tsy mivoaka izany etsy afiadanana ny namana. Fa manoloana an'izay rehetrarehetra izay izany mba manao antsoavy amin'ny masindika ny mpanao gazety a hoe le resaka fahalalany asa amin'ny gazety io ny edivany ary araka ny nambarany namana mpanao gazety eo hoe ao anatin'ny vanimpotoanantsika izao hoe andinika indray izany ny code de la communication na ny lalàna amin'ny fehan'io serasera io dia mifanojo amin'izany ve izay ny fihetsika tokony atao hoe mampiakatra ny mpanao gazety a dia manao fanenjehana. Marina fa zoma olo hoe manao fanenjehana rehefa mahatsiara ny hoe voatohitohy na afabaraka fa mazava ho azy zay tsy maome sinialy pozitifa na sinialy fort amin'ilay ezaka izay ataontsika indrindra miaraka amin'ny fianakaviam-piraisam-pirenena eo amin'izay hoe ady ho an'ny fahalalàny asa fanaovana gazety izay.